rehefa teto Ambatomanga ihany koa Andriamatomary Karavalomanana dia nanara loatra ny hitafa taminy ireo mponina teto. Ahitana ireo namana, mpiara-mianatra fahiny, ireo mpiara-milalao, ireo mpiara-mivavaka sy ireo mpantatra maro izay efa mahafantatra ny zava-bitanyity filoteana Fony izy nandray ny fitondrana dia nataony lahara-pameana ny fampandrosoana ity tanàna na lehibe azy ity. Noho ity tanàna ity izay isan'ny loharan'ireo vokatra miakatra aty an-drenivohitra. Tonga tapoka teo fotsiny dia tongonareo. Dia tsy atrony tsy voaka kely mba hiara-banareo raha misy mpandeha tsy manao zavatra tsika nanao ny lalana iny. Tsapan'ny kandida Maro Karavalomanana ny fahasahiranan'ny vahoaka malagasy ankehitriny, ny vidim-piainana tsy mitsaha miakatra, ny foto-drafitr'asa sady tsy ampy, ny lalana simba. Nampanantena ny anarana izany ity filoha teo aloha ity. Taorian'ny resadresaka niarahana tamin'ireo vahoaka dia nitsidika ireo toerana nanamarika ny tantarany teto Ambatomanga Andriamatomary Karavalomanana. Nanaraka azy avy ao afara ireto mponina Ambatomanga ireto izay marika ny fanohanana sahady amin'ny asa atao hampandrosoana ny tanàna. Ity sekoly iray miankina amin'ny fiangonana katolika ity no isan'ny nangatahany ireo mponina fanampiana amin'ny famitana azy. Lahara-pameana ny fanabeazana fanambin'Andriamatomary Karavalomanana araka izany ny amita ity sekoly ity araka ny fenitry ny fampianarana. Mbola tsy maty eo ampon'ireo vahoaka ny zava-bita ny filoha teo aloha Maro Karavalomanana tamin'ny fotoam-pitondraniny. Isan'ireo mahita faisana amin'ity krizy ity ankehitriny ny eo anivon'ny fampianarana sy ny fanabeazana. Io anefa ny tena loha laharana tamin'Andriamatomary Karavalomanana nandritra ny 7 taona nitondraniny. Maneho ny heviny manoloana izany indrindra ary ireo olona sendra ny fandraisam-peonay. Filoha Ravalomanana zany dia nafinaritra mihitsy ary tena nafinaritra ny mpampianatra teo amin'ny fanjakana satria saika tafiditra maître Fram mpiasa mpanjakana daholo na subvention daholo mpampianatra Fram tamin'ny andron'ny Filoha Ravalomanana. Ny mpianatra tety tena nitovy saranga tsisy ambony sy ambany fa namiany kitapo sy stylo, cahier lafatra mijery ny ankizy kely. Vahoaka maro no mbola miandrandra ny fanarenana ny firenena ankehitriny. Ambety teny ity kandida ho filoham-pirenena ity hatrany hoe mpanorona fa tsy mpandrava. Izany indrindra no asa indy mijoro vavolombelona mandrakariva eo anatrehan'ny asa vita hatramin'izay. Nampanantena ny mbola iverina eto Ambatomanga ny kandida Maro Karavalomanana rehefa manomboka ny fotoana ny fampelezan-kevitra.